Ny procedure fanafarina alika zany amin'izao fotoana izao dia mila ny alika aloha voalohany indrindra miala any mila tsy maintsy vita vaksin ara-dalàna indrindraindrindra ny vaccin contre la rage dia rehefa vita izay dia mila manantona amin'ny direction de service veterinaire mpandrinomby maka ny autorisation d'importation. Ny zavatra mety mbola ilaina zany dia misy ny vidina cage. Misy arakaraka ny compagnie aérienne ndray hoe misy miexige cage hoe tena norme na international, misy ny sasany cage tsotsotra fotsiny dia mety fa iny miankina amin'ny compagnie tsirairay avy iny. Dia après misy ny frety, fretin'ny alika io koa varie io arakaraka ny pays de départ, destination Madagasikara daholo zany, fa de l'ordre de 500 € jusqu'à mety 1000-2000 arakaraka ny nangalana an'ilay alika. Amin'izao fotoana izao zany efa betsaka ny manavatra alika satria betsaka koa mi betsaka anisan'ny passionné ny alika dia hitanao fa miresaka élevage zany ilaina foana mampiditra 100 vaovao amin'ny cheptel itoterina zany. Tena tsara zao hoe croquette haut de gamme ny filazako azy mety mahalany any amin'ny 300,000 ariary par mois ny alika anankiray. Croquette ndresako a raha ration ménagère mety ho latsadatsak'izay, fa raha tena hoe manaraka ny tokony ho izy ianao dia mety tsy dia fa eo entre 200 et 300,000 ariary eo angambany, fa io miankana amin'ny fahefa mividiny tsirairay ihany koa io. Za miteny foana hoe rehefa samy hanavatra iny dia aloha manavatra ny tena tsara, zany hoe manavatra mividy any amina hoe tena hoe professionnel na élevage any an-dafy zany. Tsika lavitra ny fahasairanana betsaka mitovy ihany na aizy ianao no mividy na aizy a, dia aloha manavatra ny tena tsara zany mijery an'ireny le élevage tena hoe renomé ireny zany.